Toy izao indray ny vinan'ny toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady folo desambra amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alatsinainy 11 desambra 2023 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana mahakasika ny haavon'ny alon-drano na ny hamafin'ny rivotra raha mahakasika ny any an-dranomasina. Na izany na tsy izany aza dia entanina mba ho mailo hatrany rehefa mivoaka miandriaka. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana tandrifin-drahona mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky ny tanjona Bobaomby. An'Onjabe ny ranomasina, avy ny onja iray faingo roa hatramin'ny iray faingo enina metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana tandrifin-drahona vitsy ny maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Dimy mpanonja ny ranomasina, avy ny onja aotra faingo fito hatramin'ny iray faingo iray metatra. Mahanoro hatrany Taolanaro. Andrahona mitsitokotoko, mety arahana orana tandrifin-drahona indrindra ny alina. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avy ny onja iray faingo telo hatramin'ny iray faingo valo metatra. Taolanaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy na hibaliaka amin'ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avy ny onja iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, eo amin'ny tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona vitsy, ho avy andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka manodidina eo amin'ny sivy kilometatra isan'ora. Dimy mpanonja nanonja be ny ranomasina, avy ny onja iray hatramin'ny iray metatra sasany. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko, hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Dimy mpanonja ny ranomasina, avy ny onja aotra faingo enina hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Anorana tandrifin-drahona ny vao maraina fa hisava miandalana rehefa misandratr'andro. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Dimy mpanonja ny ranomasina, avy ny onja atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra. Ny hamaranana azy, eo Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Anorana tandrifin-drahona ny vao maraina fa hisava miandalana ihany rehefa misandratr'andro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanainga hatramin'ny 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any avaratr'i Nosy Be. Ho tonona dimy mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo telo hatramin'ny iray metatra. An'Onjabe mankany amin'ny tendrony avaratra ka manodidina eo amin'ny iray metatra sasany ny haavon'ny.